vita ny lalagna Aravaina fa tonga soa agnareo eto fianarana Aravaina agnareo efa vita ny lalagna Aravaina fa tonga soa agnareo eto fianarana Vahiny atagna afara sagnao miagne sa tahotrosa Mandalo agny Vohimasina agnao kidogna agnatarosa Mpiavy atagna atsimo agnareo mandrosoa fa aza megna maso Mandalo agny Mahajanga agnareo magnanika agnambany maso Soa agnareo efa vita ny lalagna Tonga soa amin'ny aritany agnareo akory aby nombana Soa agnareo efa vita ny lalagna Tonga soa amin'ny aritany agnareo akory aby nombana Atagnandrefana agny agnao hamangy fa manimanina Mandalo agnandriamboasary agnao mivoaka agny Mahamanina Atagna sinanana agny agnareo ko agny fianarana agny Mandalo agnandrainjato agnareo fa ny soa samba iagnina agny Soa agnareo efa vita ny lalagna Sanandia vita agnamalogna tonga soa tanàna Soa agnareo efa vita ny lalagna Sanandia vita agnamalogna tonga soa tanàna Magnano soasoa fa ny atoy tena soa tokoa Isaorana ny avo indrindra e nagnome tombon'andro soa Andrandraina ikanja soa e ikanja tompon'agnarana Mivoegnana tsy monio e rogna fianarana Mandroso ary ny tanàna, mivoasa ny mponigna, Sofiana sary mahavoka sako mate honigna. Mandroso ary ny tanàna, mivoasa ny mponigna, Sofiana sary mahavoka sako mate honigna. Manana fiangonana maro an'isa Nitaizana ara-pinoana an'ireo vahoaka Aza lazaina reo sekoly tena ary fomba Mivela samy fagnabiazana ny rehetra amin'ny ara-batagna sy ara-saina Hampandroso ny firenena Manana tetikasa fa tambo isaina Hampivoarana sy hagnasoavana ny tanàna Voahaja ireo fomban-tany ny hatrizay Mirindra amin'ny sosialy sy ny toekarena Ny politika, ny fandrosoana Fa izany ny fandresena Miezaka ireo tanora dimby ny ala Ho avy sy fagnarenana ny tontolo Maitso mavagna ireo ngazagna hatrizay Fagnatanjahan-tegna tsy lazaina koa tahaka izay ireo zava-kanto manandrasafo ny niaviany. Mihevitra azo anay ve izy e? Mihevitra azo anay ve izy e? Andao fa roso toy samy potikoa, mandroso Fianarantsoa. Mihevitra azo anay ve izy e? Mihevitra azo anay ve izy e? Andao fa roso toy samy potikoa, mandroso Fianarantsoa. Reo haino aman-jery ny fandrosoana Mampita amin'ny rehetra ny fihariana Tsy afa-bela reo dahalo sy ny momba azy Mitandro ny filaminana sy ny vahoaka ary mifagnampy ary miara-miasa Handresy ka ho tompon-daka Professor Moni isan'ireo kilonga Nafeno fakisiniko tongatonga Entagna ny ray sy reniko metimety Mirindra ary moa ny fiainako Nakaviana miroborobo ny fihariana Lefy ho azy ny fahoriana Izany ary no santionany vitsivitsy Satambo tantaraina ireo zava-misy Ireo no ho tafita dia ny finoana Vavaka arahina samy ray Tsitoha no angatahana fitahiana Lavorary ny fandrosoana. Mihevitra, mihevitra be izy e. Mihevitra azo anay be izy e. Ny anay ny faninanana dia masina, masina indrindra. Mihevitra, mihevitra be izy e. Mihevitra azo anay be izy e. Ny anay ny faninanana dia masina, masina indrindra. Ny anay ny firaisankina mirindra, sarava n'iza n'iza. Andao fa roso toy sampody koa, mandroso Fianarantsoa. Ny anay ny firaisankina mirindra, sarava n'iza n'iza. Andao fa roso toy sampody koa, mandroso Fianarantsoa. Ny anay ny faninanana dia masina. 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 Ny anay ny faninanana dia masina.